Radio Madagasikara ho anao izao alina izao. Ratsy fiafara. Tantara indray mihaino, diam-penin'i Njarasoa Mioralalaina Patricia. Ireo hamelona ny tantara. Daniela, Ny Ony, Onja Lalaina. Alain, Faly. Gasy Rakoto. Mpandray feo. Johary Setra Randriantsarafara sy Salomon Cindy. Mpanatontosa. Ny Ony Ramanamisata. Tonga ary mama a! Efa masaka ve ny vary? Ah, ndray akia! Fa nga tsika niara-nanokona e! Zay indray nareo. Ah, gaga ihany aho mantsy ko. Fa avy aiza moa ndry io izao e? An? Sady hono hoa. Iza indray iny tovolahy nanatitra ndry teo iny? Ary nareo kay zany anie mitsikilo anay fa mody vendrana be ato fotsiny e! Tsy voavaly anie ny fanontaniako e! Pff, nareo koa zany dia tsy azo ivalozana mihitsy. Sipako iny e! Karazana lehilahy firy ry niainana sendry manatitra ndry eo a! An? Vidia aza vidiam-boninahitra. Fa indraindray ny ataon-dry tena efa mihoatra ny mety mihitsy e! Aa! Nareo aza be moral be eo. Ary loary amin'izay le kaly fa ramaka ka! Tsy manam-pahendrena mihitsy raha indry ity ka! Diso mamingavinga loatra! Ataovy foana e! Nareo anie mbola hoatr'ahy e! Tsy za velively akory no hoatranareo. Reraka be ny sofina tsinona ko! Tsy misy fiadanana ho anay mihitsy ve nama? Olona sady tsy misasatra re tsy tianareo, tsy mivelivy. Fiadanana toy inona no azo amin'izany e? Amin'io, mivoaka lava ato an-trano. Latsaka ambany kely ny mpiasa birao. Jerena anefa ny tena zava-misy, hay olona mirenireny manaraka lehilahy fotsiny. Raha be moral be ohatran'izany kosa aloha nareo tsy. Ny tenako aoriana raha hanary ndry fa ny teniko kosa mba raiso ihany. Tsy adala akory aho. Olona efa solafaka tamin'ny fiainana izao manoloana ndry izao e! Tssy! Samby amin'ny fijerina azy koa io e! Nareo ve no solafaka dia izay no zoninareo? Eny e! Atsipy ny teny eny am-pon'izay mahalala. Loary io vary io avy eo fa za efa avy nanokona dia mbola handoatra koa ve e? Aa dia fonosy eo ny asda. O ry Niaina a! Ie! Mifohaza! Niaina hoa! Amboarina ianareo e! Lety e! Mirindra ity eo dia andao hiaraka aloha e! Shh! Kamo aho ka! Andao! Ah, tsy misy hoe kamo. Hiaraka amiko hamita an'ireto lamba ireto. Be da be mantsy izy ireto fa mora kosehina kosa aloha e! Shh! Kamo aho za ry mama a! Izy dara angaha resahana aloha? Efa reraky ny fitaomam-birikin'olona akia ry zareo a! Raha tsy nisy azy dary aho tsy nisy natoky namaly hariva. Ty anie hoa ny miantoka ny sakafontsika androany e! Ah! Mba andao retsy a! Mazava be ihany anie ny andro e! Ry lanitro ô! Dia sakafo androany koa ve ry mama dia androany vao hokarohana? Tsy lojika mihitsy izany a! Aa! Tena leo be aho! Leo fahantrana ato amin'ity trano ity aho! Ohatra e! Dia raha leo ary dia aza mijanona ho leo fotsiny e! Tsy mandreraka atsy! Mandraisa retsy andraikitra a! Vavy be anie nareo e! Sh! Nataoko ihany ny faraheriko hahatafita anareo hatramin'ny baka dia mba anjaranareo no mamita ny tohiny. Ny anareo toa ilaozana misabakabaka eraky ny tanety fotsiny. K tsy mahita azy zaiko. Tsy mahita sa tsy mitady e? Hum! Sasanangy samihafa anie izany e! Efa feno taona izao ndry, manana diplaoma. Hum! Hum! Ndana rangahy nareo miala any ka! Ohatry ny manakotaba vao maraina fotsiny ny torimason'olona mbola an'ilay be. Eny ary e! Tsy hanaraka azy any ndry! Hum! Tandremo ary a! Izay tsy miasa aoka izy mba tsy hihinana. Ela izay nanam-parandriana adalan-dry izay fa hahita reny tsara ndry rehefa vitako ireto lamba ireto. Esy ee! Tsy ilaina ny feo a! Eny ary ko! Ampiakaro tsara ny bodofotsy. Ataoko malala kely ihany ndry rehefa miverina aho. Hatramin'izay aho mantsy nangina foana a! Lokanga tsy atao tokoa moa ny maha be voatavo ko. Hum. mihitsy ky nareo o! Hay! Tsy hitako retsy a! Dia ahoana akia? Vaovao sy maresaka? Efa tafa be anie kia zany e! Huh! Jerena akia ny paozinareo e! Manjamanja mihitsy! Hay! Aza be resaka eo akia! Hita fa zaniko! Jereo amin'izao fotsiny e! Hum! Oka marina a! Ehe! Marenina eo kiala! Dia ahoana? Inona izao ny ataon-dry? Taiza foana an? Zao fotsiny akia ry Onja a! Tsy manao n'inon'inona retsy a! Fa soa dia mba misy kandra marina aloha any e! Aza dia mahatsiravina akia a! Fa maninona akia za mehezan-dry a! Tsy azoko koa zany nareo. Ahoana no tsy hihomehy? Inona moa izany no manakana an-dry tsy hahita asa an? Ndry nefa hitako indraindray mandehandeha be, tena tsy azoko, inona? Ssss, tantara lava be akia izany an! Fa mahita ve hoa ndry? Taolana marina ny nify ka me a! Eo ampino ndry fa namana e! Ty nefa ny tadidio a! Io tsy misy vola azo moramora izany, mila misasatra vao manam-bola, ao ndry? Ok retsy a! Sady leo fahantrana retsy a! Ee, tsy dikany izay hoe leo e! Iza moa no tsy leo? Ihoarana akia! Mila mihoatra eo amin'ny fiainana. Mamanareo ary akia efa mitotototo fotsiny. Ny marina, alaheloko azy no hanampiako an-dry. Ndry mantsy toa mitsingalo ambongidina fotsiny. Hum. Ary maninona ry Naina no tara be vao tonga? Tena efa amin'ny 9 latsaka anie akia izao e! Vaovao amin-dry koa ve ireny embouteillage be eraky ny tanàna ireny e? Sady tsena koa anie androany e! Dia izay no tena nampitsoka azy. Zavatra tsy efa tokony ho fantatra mialoha ve akia izany a? Inona koa ny an-dry e? Ndry moa izany ny sefoko sa ny inona ko no miseho may vava eo? Tsy azoko akia nareo ka! Mba lanjalanjao ihany ny vava avoaka an! Tsy vao androany ndry no tara fa matetika be. Ary matoa aho miteny izany anie no nampiditra an-dry tato e! Ahitako olana raha manao fika mampime eo ndry. Inona akia ny idirany? Sh! Tsy haiko e! Ndry koa ngambany efa be fialonana. Hum! Inona eny amin-dry akia no tokony hialonako an? Tandremo ilay vava a! Aa! Be lazao ka! Sh! Aleoko miasa ka! Wawawa! Betsy! Haniraka an-dry hiasa koa ny tena hijaridinako eto e! Tony efa tara mbola maka toerana be tsy miasa saina ihany. Heveriny fa azy angamba ny société. Eo akia mba ametrao vola kely mba nampiako laoka mba hatao tsaratsara androany. Oadray! Efio amin'ny anana ao aloha fa tsisy ka! Ah ndray akia! Mba faran'ny volana anie ny andro ry Neny e! Na dia hoe 5000 ariary fotsiny aza ve mba amidiko hena kely? Aa tsy manana aho e! Efa lanin'ny zara karatra ny karamako. Hay! Manana ihany izany nareo no laniana hirevena sy hanaovana hadalana fa tsy manana kosa raha hoe hanampiana ny ato an-trano? Sao mba tsy rariny e! Ka lany e! Tsy misy hoe nirevy be manao inona koa anie teo e! Nareo koa dia efa be filaza betsa. Eko! Hum! Firy andro izay ndry hamamoana foana ny eto-ndry miditra an'ity trano ity? Amin'io, vehivavy ny tena, nefa dia mamo ohatry ny alika. Za daholo anie no mamitra ny lohanareo e! Ireny fifampizarana ireny ko! Ee, tsy lasa tsony a! Mametraha vola e! Mametraha vola na dia hoe amidy savony hikosehana an'ireo lobe anareo ireo aza. Anjara ny mba miasa nefa lany amin'ny tsy misy antony ny vola. Nareo zany a, miasa le olona miteny nareo, tsy miasa indray le olona mbola miteny koa nareo fa inona ihany zany no tianareo ataoko e? Miasa ka! Fa mametraha tanjona dia mba omano amin'izay koa ny ho avy e! Aza dia manjehy ny andro lava foana. Satry foana anie ry Niaina hisotro, hiliba, hanao fanao izao tontolo izao e! Ny filàn'ny nofo moa rahoviana no tapitra? Aa e! Sh! Iny ny 4000, iny ny taim-paosy taty, dia aleo aho mba handeha am-pilaminana fa leo be an'i lery arao aho. Alo zany zay tovovavy re zao. Zany raha mba nasiany lanja ny teniko. Za no tata-bava lava eto fa raha i Aina efa humm tsy laitra nanatra tsony e. Eh. Nefa anie dia isan'ny zaza nitondrako ny mangidy raha iny e. Niforetako hatramin'ny farany mba hahatafita azy hatramin'ny bac. Hoe mba afaka mitady asa dia hanampy ahy. Ee, indrisy mantsy. fotsiny rorako e. Be rendrarendra loatra ilay zanako. Lasitra iray izy mianaka. 21 taona lasa tokoa izay no nandaozan'i Rado ahy an. Tsy nirarahiany aho fa vao reny hoe mitoe-jaza taminy dia nilaozany. Avy eo indray anefa nahilik'ireo ray aman-dreniko. Nenitoa Ralisy irery no mba nifandrimbona tamiko. Rehefa feno dimy taona ny aina dia nihaona tamin'i Davida aho. Tena nifankatia tokoa aloha izahay sy Davida e! Nenitoa Ralisy indray nanapa-kevitra ny hody any ambanivohitra ka nomeny anay honenana ity tranobe ity. Tena niara-nisalahy tokoa raha izaho sy Davida ary nahazo azy mianadahy kely. Indrisy anefa fa taona vitsy monja izay dia nandao ahy koa ilay vadiko. Tratran'ny lozam-pifamoivoizana izy. Sahirana ery an-tsabo. Nikarakara, lany vola, niaina mangana. Indrisy fa tsy tana ihany ny aina anefa. Ahonjokonjoko samirery sisa ny fiainana. Tsy maintsy nanao izay fara heriko aho hahatafita ilay zanako. Tena mafy ilay miady irery. Sady lahy ity ny vavy. Ny fiainana koa jereo ity izy lanja miakatra isan'andro. Tsy hita intsony fa atrehina daholo ity na ady amin'ny fiainana na ady amin'ny ditran-janaka. Ehe. O ry kala, io marina akia mba ampindramo vola kely any aloha, omeko ny ndry rehefa mandray tsika. Zao ve akia ny geste nareo dia tsisy vola any aminareo? Aza mba mifanao an'izany akia, amin'ny herinandro anie akia ny faran'ny disque e! Tairo akia, io indray ndry a! Tsy manana akia za a! Tena tanan-dany koa aho amin'izao. Juste frais amin'ity herinandro ity sisa no mba aty amiko. Ndry ary ve ki za mbola manana atao frais-ko. Za anie ki ka ny any amiko hohaninay ao an-trano ara tsy misy e! Eo moa ry kiala na dia cinquante ary e! Ndry koa ity toa tsy lazainako. Marina moa? Eo akia mba sauveo moa! Aza dia mifanao an'io! Ndry ihany anefa be dia be ny dépenses ao an-tanàna e! Hum. 25 no aty amiko e! Tsy misy afa-tsy iny. Any an-kafa indray akia mitady a! Ndry anie toko efa mihidrakindrana amin'ny ankizy foana ihany e! Merci ary e! Dia amin'ny faran'ny volana ameko akia ny an-dry a! Kony a! Ok ary e! Tena amin'ny faran'ny volana a! Eny hoa! Za tsy dia tia an'ilay mifametrapetraka tsinona. Sipa mampiomehy be tsy diso misy atao loatra. Aiza ve nama enjehina daholo ity haitraitra rehetra ity. Avy eo anefa mitrosa atsy, mitrosa eroa. Lazaina fa ny dépense ao an-trano no manahirana azy. Nefa inona akory no zahany eo. Lanilany fotsiny ilay vola. Maman-dry zareo ary tena hitako mafy ady kely ery an. Nitaraina mafy ery hoe anarany fotsiny hono kala dahalo io no miasa. Lanilany tsy hita gauche tsy hita droite ny vola. Hum. Amin'io tsy mahay miaina mihitsy. Molamola ratsy mandreraka. Inona fa tsy nahodiny tsikelikely ny lohan'ilay bandy sipan'ny zanak'i madama dia toa efa mandeha ny tsao hoe miaraka hono ry zareo. Tsy te hahita loza aloha aho e! Tsy maintsy ho tratra mantsy. Hum! Te hafako fotsiny amin'izay fotoana izay fa langalanga loatra e! Humm, dia ahoana akia ry Manjatiana? Tsy misy paika e! Ahoana aloha ity midongizina be ity hein? Maina kely izao ko! Fa inona aloha ny sera ataontsika sy nareo fa lasa midongizina be fotsiny. Tsy efa hoe ndao hamaky trano k'inona indray arako? Eh diers! Hevitra taingina be kay ny anareo. Za aloha tsy hihinana gagazo amin'izay an! Hihinana gagazo ahoana koa ary an? Miketrika be nge vao milatsaka sur terrain e! Ok ianao tsy ho jamba an! Aa risque be hoa za mbo kôzy e! Aleo mitady sera hafa ka! Sady ny tena makaleo be anie dia rabôfy be menomenona be e! Hum hum ndry moa misy baka? Ie manana ako. Tairo ary e! Misy bandy akamako zay ihany an! Hein? Aleo aloha kôziko dia ho hita eo le atao e! Hein? Zany zany mba mety e! Tairo marina rangaha ry sao izy a! Andraso aho fa ho hitantsika eo ny kajiny e. Manahoa mama ny aina? Ah, hay ve ndry e! Manahoana akia? Hay, efa badenina re e! Any ka tsy ahitana olona intsony mba marina mafy. Ndry, fa ahoana e? Miantsena? Eh, tsy ampy alahatra retsy le vola, be loatra ny alehany. Tsy maharaka e! Efa tsy hita intsony moa le fiainanako. Nga hita e! Ny miasa tokana ihany nefa ny vava homana efa ho firy? 5000 izany anie retsy ka tsy ampy alahatra akory e! Nga moa nareo tsy dimy ihany e? Eh, mba miankatry ndry ty ka! Efa misy ho enina anie izahay e! Sady enina efa olom-be avokoa. Atsy ho atsy ary moa ho lasa fito mihitsy ko. Tsy azoko. Fa angaha aloha ndry sy ny aina miady e! Toa tsy hitako mifanarakaraka intsony tokoa. Oh! Tsy miady izahay fa ny tena marina nanako vola izy dia tsy naveriny dia io izy mitsotsoka lava io. Tsy za rery anefa. Maninona tsara hoe? Somary aa aleo amin'izao ihany e. Ay, tantarao re tsy a ndry koa o! Aza manahy fa tsy hampiady anareo roa anie aho e! Tandremo ary ianao sao milaza aminy hoe izaho nitantara taminao a! Eny hoa! Hainao ihany mantsy ny toetran'i Neny, tsy mahamenatra azy velively ny hamely ahy am-pitsanganana. Teneno hoa fa tsy ambarambarako aminy hoe ndry no nilaza an'izany tamiko e! Tsy izany re fa izy vao nanomboka niasa tao aminay dia efa tia hindrakindrana amin'ny ankizy foana. Matetika anefa izy no tsy mamerina. Rehefa takiana izy dia izy indray no manao fihetsika hafahafa be amin'ny ankizy. Indraindray koa averiny ihany fa potipotika. Misy ary moa tsy averiny mihitsy. Eh! Reraka retsy e! Menatra ndry aho marina e! Tsy haiko loatra hoe toetra ratsy avy aiza loatra no mahazo an'iny zaza iny. Mba manoro sy mananatra azy ihany anie aho fa humm! Hay! Aza mitanondrika mafy toy io re a! Efa nananatra ianao. Izy mihitsy no sarotra atao be. Mahakamo aminy lazainy fa noho ny fahasahirananareo no indramany vola lava. An! Maninona tsara hoe retsy? Izany hoa e! Matetika izy miteny hoe tsy manana na hamidy vary ary. Indraindray hoe marary ianao. Indraindray ho atao écolage ny sida. Nefa ny marina dia hividianany lamaody e! Eh! Sao mba tsy rariny e! Mahantra loatra ny toetrany. Izany vola izany anefa sao dia nosotroiny toaka na prevesina hameloman'ny lehilahy fotsiny. Aa! Reraka anaka! Reraka loatra aho e! Ho ratsy fiafara anie izy raha izao no mitohy e! Ka tsy hitako intsony akia. Izay anie hoa ka io hoe olona enina lazaiko an-dry io e! Angaha tsy loza? Efa ho tapa-bolana izay. Milafika ao aminay ilay lehilahy. Hay! Hitako mihitsy ilay lehilahy goavana be iny. Iny efa mipetraka ao aminareo? Naka toerana e! Dia vao haingana no henoko hoe mitoe-jaza ramatoa kely. Amin-dry iza moa akia no tokony hamelona? Olom-be anie ry zareo ireny e! Dia miandry toloram-potsiny. Tsy mba malahelo anao mihitsy izy ka. Ianao ary ity efa hitako mitotototo kely ery. Ah retsy a! Tsy ao an-tsaina izany e! Mbola manao lavia aloha izao. Eny ho'a. Ndao isika mianaka aloha hisotro kafe kely etsy e! Dia eo tohizana ny resaka. Ndao fa hividianako ianao e! Ndao ry maman'i Aina a! Eh ty e! Tohanana indray izany loko izany e! Angaha dia tsisy zavatra hafa mihitsy eny an-tsena eny no anana foana rangaha? Misy dia misy tokoa e! Ao ny hena, ao ny trondro. Hay tokoa moa tsika manao fifadian-kanina ko! Aa, tsy mpanao an'izany tsika ka! Fa ny hena sy ny trondro dia natao ho an'ny olona miasa sy mitady vola. Tsy mendrika ny olona matoritory sy mpitsilailay fotsiny. Mba mangina ry mama a! Hanomboka indray nareo an! Tsy azoko mihitsy. Inona no tsy azon-dry tsara ho azavaiko asiako jiro e an? Le hoe mila inona? Aa! Mba aleo ny olona hihinan-kanina f'efa be loatra ny vavanareo ka. Mila ampatsiahiviko an-dry koa angaha fa tranoko anie ny ato e! Afaka manao izay tiako aho ary izaho no tompon'ny teny farany ato an! Ah ok izay, ok izay. Aza asiana famaliana ilay resaka fa ho any aloha ilay kaly e! An! Ok izany ho any. Ny any iny mba any any fotsiny e! Humm aza atao any any mihitsy ka! Ataovy ho tena matra dia mba ho leo anana ianao dia mba vidiana hena. Tokony vatana anananao, ny saina misy eny aminao. Hein, efa refrain ato amin'ny tanana mihitsy ilay resaka ohatr'izany e. Mama! Mama ô! Ahoana e? Fa mita lamba aty ah. Nareo koa toa tsy leo sasa lamba mihitsy ka! Fa lamban'iza indray zao reo e? Lambanay telo mianaka ireo ko inona e? Heverin-dry fa vita ho azy angaha ireo sa hoe mety mba hisy hanasa? Fa inona indray zany zao no tian'ny mpanoratra tongavana e? An? Fa nareo aloha zany tena tsy mahay mihitsy raha tsy manesoeso ato an-trano ato an! Dia aza manao fanontaniana adaladala ry manaraka fa mampitombo ny havizanako ka! Inona ny lain-dry a? Za ry mama aloha mba omeo 500 any hividianako composé kely a! Tena noana be mihitsy izay mianaka kely any. Fa ny an-dry ity ve inona no misaina e? Tena noana re ary mama ano a! Ao fa efa hitady asa anie izay e! Leo anareo akia, lahy be sy vavy be ireo nareo dia mitehatra amiko efa vavy antitra ity. Amin'io dia tsy misy menatra fa olom-be tsy haninona tsy haninona. Samy mivoaka maraina dia hoe andeha hijery sery e! Any anefa dia mamoky tena any ny atoandro. Ny hariva dia homana izay mba kely hitako indray. Kivy aho e! Ka indraindray ne zay ry mama mba mahita bizina ihany amin'ny atoandro e! Dia maninona no tsy mitondra mody fa mikepoka izay azonareo any nareo e! An! Efa lany avy any dia mody ato amiko indray an! Za zany tena hoe dondrona sy ketrina mihitsiny. Nareo zanaka tokony hamelona no velomin-dava. O ry mama, 500 ne ry mama ny angatahako dia tonga hatramin'izany ve? Efa ho tetezinareo an-tampon'ny lohako aho mbola trongisin-dry ny kely ananako. Eh! Mafy marina rehefa tsy manana ka. Marina na ndre nahitana masoandro ary ity mila nozinako. Rehefa tsapa hoe mafy izy dia mahereza mitady sombinaiko ô! Jereo anie io hadalana be an-dry io e! Ny vavan-dry ary tsy homan-dry nefa dia nasiana zaza ao an-kibo. Dia ho velominareo amin'inona io ka an? Sa voky io rehefa resahana? Oka re zay ry mama a, lilo be ny sofiko. 500 ve dia ifanambazana ohatran'izany e? Aty ary e! Za tokoa moa no mamotsy rora amin-dry etiko. Raha mpeno ahy ve moa ndry ho toy izao? Hadalana ny ahy e! Zany e, io e! Raha manomboka lalao maloto izy zany e! Ampitomboina angaha le forme nareo atao tena. Tsy hitako angaha aloha an! Kalo kalo iny rafotsy iny rafotsy iny a! Aiza? Ka ahoana ry dada, nanaikitra ve ny trondro e? Tsy afaka mihitsy dada ato a! Oay! Hay ve zao efa midimy sady e! Toa mazava be izany andro izany k'ty e! Hay, sahala mitapy koa ty enao, mahatsiravina. Sh! Mbola andro vao amin'iray izao e! Ka maninona ary ianao mody sady raha izany e? Sa nisy blem? Crime be re ny tany a! Tsika sy nareo ihany koa rangahy tena hoe ratsy vitana ve sa tsy haiko mihitsy a! Fa ahoana e? Tss! Aleo aloha rangahy apetrako mihitsy ity karatra ity a! Ahoana koa za afika anao sa? Ah, aiza aloha fô am bandy teo a! Aiza, aiza angamba tsy hiala kely aloha zay mitsamina e! Aiza zany e? Tsy mety zany rangahy raha tsy ianao ry vina tsy mety. Ah, aleo rangahy zay handinika ny raharaham-pirenena any aloha. Sur sur lisany e! Ah. Nareo tsy mahazaka amiko. Tsy misy ohatrinona ary any na matsindry aty e. Zany e zany e. Tsy kilaoty ambony raha misy any aty e. Avelako mihitsy akia ny vato io fa tsy afera. Tena banky mihitsy ange androany e. Hein? Dia ahoana amin'izay ilay kaozin-dry teo? Tsy pezo aho le kandra a. Tantara géographie be ny tany. Dray! K'efa io point saozy le bandy akamako. Dia inona indray izany hein? Ie, tena tafa fa hay koa misy an'izay test d'embauche zany koa. Manao visite. Tsy lany visite izany ve sa. Raha be vokako. Ataon'ny olona ahoana ny hampiasa olona bevoka? Mba ataovy matotra kosa aloha ilay resaka e! Mokozy e! Dia ahoana izany? Tssy! Angaha moa ndry tsy miserasera tamin'ilay akama aloha vao niala tany a? Efa niresaka ihany izahay fa tsy misy azony atao amiko. Sady ny kiboko koa nefa ngeza be e! Dia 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 ahoana indray izany ny kajy? Tena very izany tsika ko! Aa, tsisy very izany eo rangaha a! Tsika tsy manaiky an'izany a! Aa! Dia ahoana ary a? Inona koa ary ity be surprise be ity ry Neny a? Ka nanaovako ranomaso be tao ny akamanaoko. Kôzy ve? Dia hotsa kely ny fony dia hoe omeny fond hono tsika. Dia afaka mivarotra eny akaikin'ny vadiny aloha. Tsena efa folaka be hono izany ko. An? Dia mivarotra inona hono izany? Mivarotra entana ko. Ataovy matotra kosa rangahy. Sao dia mba mivarotra hani-masaka izany? Fa dia maninona anefa raha hani-masaka e? Io indray ilay kamo be tenda a! Mahatsiravina tsy. Ohatran'ny tsy mety a! Tena maim-bovy amin'izany tsika avy eo. Aleo kosa rangahy mba kajy hafa. Simba amin'izany ny bogosité amin'ny bandy. Rehefa tapi-dalaka lera angaha tsy maintsy miditra a! Zay aloha no misy. F'inona koa ary ity e? Fa le izy ne tsy mivarotra amin'ny masaka e! Fa kojakojam-behivavy sy beauté beauté e! Aiza! Sûr sûr raha izany e! Avotra ihany ny kamboty a! Mahatsiravina tsy. Gasy Rakoto. Manao ahoana Mama ny aina? Ay Onja! Manahoana retsy e? Aleo aho mba eto akaikinao eto. Eo e! Mbola malalaka be anie eo e! Hay efa tonga ny zazakelinareo? Humm, nanao lahy sa nanao vavy? Nanao vavy kely akia. Hay kosa, tsara izany. Ary angaha efa ela hoa niteraka e? Fa toa efa hitako mivoaka sahady ny reniny. Tsy efa handeha hivarotra izy iny e? Ntsa. Ndry marina retsy. Sendra an'izay reny adala e! Zaza vao tapa-bolana dia lasa sahady. Hivarotra hono e! Mahatsiravim-paty ahy. Angaha tsy avy tia vadiny no mivarotra e? Sa hafa ihany ilay miaraka mpivady e? Dia tsy haiko retsy ny ao an-dohany a! Hoe sao misy maka bongadiny any angamba iny vadiny iny? Dia iny no araham-body etsy sy eroa. Halako! Zahay ao ozy ndry sahiram-belona sahala an'ireny iny ireny mihitsy. Ny ilaina kely anie izao ny lasa nanatitra an'ilay zaza any ny nono e! Fahasahiranana tsy misy toy izany a! Tena leo aho retsy a! Ny aina koa tokony mba matotra amin'izay f'efa reny e! Efa niteraka ray ve dia. Aa! Teratera-poana akia! Izay no azo ilazana azy. Le zaza ao anie retsy ka pitsany e! Tsy dia misy nono moa, tsy mety misotro be koa. Mafy loha be e! Aa! Sarotra atao aho mantsy ndry. Dia tena mahereza ianao ry mama Anta fa mbola mafy anie ny ady atrehanao e! Za zao mimenomenon-dava zao sisa e! Aa! Ary aleo aloha hanakobana amin'izay akia a! Mbola maika hanenjika ranon'olona avy eo. Ody a dia tsy mamo ô, ody a dia tsy mamo ô. Aiza ny lalana mody? Où est la route? Ahahaha! Aty ny lalana mody. Mivanga dia tsy maintsy tafody e! Asiana vazo kely indray i ah i ah Oka, oka kely aloha. Ohatran'ny misy blem an! Fa lasa aiza ny la maison an? Oay letia e! Aiza? Ah! Ry eny. Verina kely indray lah zany Radina. Tohizana indray ny vazo i a a i a a. Voilà, voilà! Io, tena io, io eny la maison. Aleo tonga de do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 ! Ry Dina koa nama migafy foana a! Efa ny firy alina ve nama dia sh! Le zaza amin'io izay vao mba natory. Lasa manao fika mandreraka be koa ity bandy ity ka! Tena mody mamo foana isan'alina izao. Sh! Sady lasa mamono. Ts! Voay angaha le bandy fa dakako io varavarana io a! Voay hoa! Chut! Ela be mihitsy tony ao anatiny ao, voay! Miandry koa fa gasy e! Chut! Adalanao no te hody mamy eo. Voay fa tonga de potika io fatim-baravarana tsisy dikany io a! Tsy hay tena hoe Bruce Lee no ato a! Tady! Mba mangina ry Dina a! Chut! Tsy isika irery nge ny ato e! Inona izao ilay mampiorakoraka be anao io? Nga misy mamono sa maninona? Inona tena? Adiny firy ny bandy vao voay tena a? Marary ange izany ry Dina e! Hanomboka indray tena a! Mitady inona tena a? Ny bandy a mila voaina rehefa taraiky. Henoko ny rangahy daka be ho aty e! Maty aho mama, maty e, vonjeo e. Ary aleo tonga dia hitako tsara mety amin'ny tena amin'izay boro ny vava tena e. Vonjeo! Inona ity? Fa inona ihany izao rankizy a? An? Efa 11 alina anie izao e! Le zaza ato midradradradra fotsiny. Satria fa inona ity ataonareo? An? Vonjeo ary mama, vonjeo aho. Marenina ho aty a! Akombony ny vavan'ity za mbola mitady. Aa! Nataoko ihany ny tsy hiditra amin'ny adinareo ry Dina sy Nina a! Aoka kosa izay e! Ampy izay! Mba avelao izy e! Manginy anao Rabofy be a! Zany ianao matory aloha raha tsy te hipitiahana Aoka izay ry Dina a! Aa! Aleo tohizanareo indray rahampitso e! Ny bandy tsy dresena zany hoa! Ny bandy a tsy misy manome baiko zany! Ao aloha rangaha a! Lehilahy tsy vanona mpamono vady ianao e! Mbola mitady ihany tena an! Iny ihany mbola tsy ampy le teo e! Andriamanitra a! Seza be iny kosa ve aa! Mba aoka ry reto a! Aa! Dina a! Jereo! Vaky le télé kely! Maty aho zanako! Mba mipetra tsara ry reto a! Inona ataonareo e a! Sa anao koa mbola mamelaka ahy ve ry Dina e? Ee! Ato an-tranoko anie ianao e! Aa, hetsoko fokonolona ny tianao. Mangina rangahy aloha aza mihorakoraka teo aza mihorakoraka teo a. Tandremo ny fihetsikao a. Mitandrema kely ianao a. Ary aloha mibandy atory. Tony tena pozina raitra mitsy. Miseho milay doly. Za mba ianarana fepezina a. Hum! Mitady ve a? Mitady! Ô ry aina a! Ny aina a! Ry lanitra ô! Toa tsy mahatsiaro tena ity Andry akaiky io! Maty ny zanako! Seza be iny moka! Ny aina! Ny aina! Maheno ve ianao e? Ny aina! Ny aina hoa! Aleo fa hiantso olona rampiady ho entina dokotera ity ka. Oadray, fa inona no mbola itonatonananao aty moa Andriamatoa? Oadray le ty fa inona le blem a? Toa vao mifankahita dia mivovo be nareo. Inona hoa no mbola alehanao aty a? Mba valio izy a! Ody ako, tsy azoko mihitsy ko, ho ato mivady aman-janako ako inona indray ary? Ka moa tranon-drainao sa tranon-dreninao sa tranon'ny razambe anao ny ato ka? Oay le ty e! Ary toa masiaka be nareo zany raha. Ara-bôfy ara-bôfy! Tsy misy bôfibôfinao eto a! Nangina hatramin'izay. Androany dia hahita ny maha ramatoa be ato koa ianao. Aleo rangaha mba hilamina le resaka a! Inona ary ty mihorakoraka be eto am-baravarana eto ty? Aleo aloha le bandy mba hiditra ao dia ao mifandamina tsika. Za tsy hilamina aminao izany e! Ary ianao a, tsy ilaiko mandingana an'io tokonam-baravarako io intsony. Ataoko fa mazava izay a! Ohatray. Dia ahoana koa izany ny amin'ny vady aman-janako a? Fa misy misoratra aminao angaha ireny a? Tsy misy e! Donc allez! Lasa mandeha any e! Efa nametraka plainte tany amin'ny polisy aho. Tapitapeseo ihany anie e! Inona koa ara tsy lety e! Ah, aleo ary aloha hiresaka kely amin'i Neny e! Hum, hanao arrangement an? Haa, sady tsy misy niaina aho e! Aleo averiko ny fitadidianao an! Lasa naiditra hopitaly izy noho ny daroka ny seza nataonao, ao ve? Tsy, an? Ahoana koa ary izany e, an? Eo ty mody vendrana be eo fotsiny. Ahoana ary izany, ahoana ary izany inona? Zara tena ary aho tsy nanidy tena. Marikoriko. Lasa amin'izay mandeha e! Ary tsy ilaiko manantokantona an-janako koa a! Hum! Tafiditra anatin'ny plainte-ko izany. Ezy! Eo koa rangahy anao sy ny trano a! Sady amin'izay trano ratsy be io. Lasa ity mandeha any e! Lasa hoa! Oust! Lasa koa rangahy mibandy e! Loza ity le ty e! Dia ahoana izany e hein? Aiza ny hitokona aloha izany? Sss! Efa koboko tamin'ny bandy rehetra ihany aloha fa hoe tena nampiditra plainte tokoa io ramatoa io e! Sponsor aloha izany misisika mankany amin'i Nena a! Sss! Dia ahoana indray izany ny kajy? Hein? Tapi-dalaka ary izany lah ry Dinako? Sss! Ledy e! Dia iza izany no mitazona an'ilay zazakely any an-trano ry mama? Ny ilainy e! Hahita an'iza moa tsika? Eh! Dia tsy nianatra izany izy e? Ka aiza ny afahany mianatra amin'izao e? An? Jereo ary ity fahasahiranana. Natolotra ny rako nitady karama any aloha, efa tsy ampy intsony koa ny eny alahatra dia tsy maintsy mi-demerde e! Henjana be an! Dia ahoana hozy Dina ry mama amin'izao? K'inona moa no teneniny eo fa hozy izy fotsiny hoe tiany be foana hono ndriko. Sh! Ry mama koa izany tsy azoko mihitsy a! Sahala an'ireny sakay ireny, tsy azo resahana kizitim-belona mahatsiravina. Ndry anie no tena tsy azoko e! Efa iny olona iny ve saika hahafaty an-dry dia mbola iny ihany no iasana saina lalina be eo e! Inona no rarahiko an'iny? Ary ndry mihevitra fa hanampy izy na koa hoe hanome fanampiana? Aleo ndry ampahiratiko tsara. Efa miaraka amin'i Kala Zoly izy any izao, efa milamina tsara, tsy mitaingina soavaly maty hono ny an-dry. Dia faly ery ity nareo mitantara an'izany. Ka rehefa tsy tonga saina amin'izany anie ndry dia akory ary ataoko e! A! Zao an! Za tsy mitana, vehivavy lehibe ndry. Mandehana manaraka raha mbola tsy ampy izay. Nefa ty ny tadidio a! Rehefa miaraka amin'iny dia aza mifezafeza mitaraindraina aty amiko aty. Eny e! Dia aza mihindrakindrana na mitady hoe mba omeo vola kely aho e! sy ny sisa fa zao tonga dia zoro ny lalana dia aza mitoditodika intsony. Ry mama koa zany be filaza be. Aa tenim-behivavy ny ahy ka! Tsy hitana aho an! Mandehana! Efa hita fa olona manitsaka eo an-tampon-doha ve mbola iny ihany no arahana lava eo? Efa sady tsy hihira, tsy hitehaka, mbola tangirin-dava? Jereo, zao! Zao ny vokatry ny haimavanan-doha. Ganagana ny tetiasa e! Ny tratra mangana, ny any kely tsy azo. Izy ary mbola misonanika amin'ny zolo be. Mivoaka eto izao dia maka aina. Dia handeha indray avy eo hamelona ady any amin'ny kiala zolo be. Tsy manam-pahendrena hoa, marina mafy e! Ah, marenina koa nareo ka! Faly amin'ny fahavoazan'ny hafa fotsiny. Haiko tsara anie raha i ndry e! Vehivavy milangalanga loatra. Tsy mbola mahafay an-dry raha zao e! Mbola tsy ampy an-dry ireny daroka alika tsy miala voly ireny. Aleo aloha mezako sisa fa tsy misy azoko atao afa-tsy izay sisa monko. Olon-dehibe tsisy atao tsa. Za ve ny olon-dehibe tsy misy atao sa ndry no olon-kely tsy manam-pahendrena e? Averiko fotsiny ihany ny teniko a! Tsy mila an'iny aho a! Tsy mila an'iny manodidina faritry ny tokantranoko aho. Raha mbola hilelaka azy ndry dia malalaka be ny varavarana. Any dia manaria tena any. Izay ny ahy ny teniko a! Tsy miverina impiry izay teniko izay. Aa! Kivy aminareo aho e! Eo aloha mba omeo mofo kely aho fa noana be aho izany. Ionja? Adray, toa taitra be kay ndry. Tsy hitako trosa anie aho e. Ma, manahoana akia? Inona ary ity? Izany tokoa no tsy hanaovan-dratsy ry Nena a! Tena miala tsiny retsy a! Ampanantena ndry aho hoe ao fa honerako ny volan-dry. Jereo ary moa ty mahazo ako. Humm, sendra tafiaraka niantsena tamin'ny mamanareo aho, dia izy nody nahandro sakafo dia za no niangaviany hiandry kely an-dry aty aloha. Sao hono manao visite eo ilay dokotera dia mahakamo be hoe tsisy miandry eto. Sa tsy mety amin-dry ny andrasako? Hay, aa tsy maninona akia fa tsy tezitra amiko intsony izany ndry e! Vola 5000 ve akia no andeha handotoko ny foko a! Oh! Ndry no adala! Mino kosa anefa aho fa mahay mandray lesona amin'izay ndry. Tena be dia be ny erreur nataon-dry. Ary mbola betsaka ny olona mitady an-dry any a! Narindra izao tena aza mifanena aminy ndry fa hein! Tsy hitako anie akia izay atao e! Za ary ity jereo ny mahazo ahy. Io anie vokatry ny hamafisan-dohan-dry e! Olona toy ireny ve kia no andaniam-potoana be? Mba mahaiza amin'izay kia mitondra tena a! Io zanak'indry io atao izay tafita azy. Dia mba ampio koa mamanareo. Tena hoe mampalahelo, mitotototo, tsy mahalala reraka. Tena hoe tsy haiko e! Eny akia. Ny olana anie dia izaho izao tsy manana asa intsony e. Tsy afaka ny hiverina hivarotra ary intsony aho. Ataon'i Dina mahita any aho izao ko. Ie, sady efa tafiditra an-dapa izy olobe an. Hum! Mitady problème ndry raha mbola misisika ho any ihany. Ndry akia sao dia mba mahita zavatra azo atao any an. Aa! Ndry sarotra atao be. Reny nareo omena asa milamina be, korontaninareo ny fiainam-pitiavan'olona. Hay avy eo ndry tsy miaraka amin'ilay olona akory fa olon-kafa tsy mahay maka ry no iarahan-dry. Amin'io ndry mba atoro za ndray no ahaizan-dry vava. Aa! Aleo hilamina ry Niaina. Ifonako akia ireny a! Tena marina e! Mbola tsy maritra akia za tamin'ireny a! Haiko tsara raha i ndry e! Ny an-dry ny lohan-dry haingom-batana fotsiny. Marina e! Aii! Mba ratsy akia nareo o! Manoatra lavitra noho mamanay kia e! Aleo tonga dia marina no tsorina ko! Mba betsaka ihany akia sipa vendeuse nampidiriko tao amin'ny tanana tao fa tsy nisy namoa-tsampona toy ndry a! Ny asako ary naiky nahitako olana tamin'ireny. Eo akia fa tsy hanao ohatran'izany intsony aho amo akia e! Hum, mbola dinihana lalina akia ny amin'izany an! Ol Mama Anta! Eh! Mama Anta! Andrasana e! Ah! Ahay ve ndry ihany e! Azafady retsy a! Tsy henoko intsony e! Maika be koa moa zako. Ahoana ity mitototo amin'ny andro maizina ity e? Tsy efa mifito izao? Ho aiza ity ianao? Eh! Mafy anie akia e! Zao vao avy nipasoka sy nanasa lamban-dry Madame Bodo e! Nefa dia 1000 kely sisa ity no azoko, efa lany trosa ilay karama tao. Dia saika hoe andeha hanenjika tsakaranon'olona aho io andeha hanampiako an'ity e! Tsy ampy inona akory tiako. Zao ve hahita tsakarano intsony e? Ry Toby mbola mitady mpatsaka amin'izao ko! Ka ty ary ve dia ho ampy hozy ndry e an! Zay anie ka enina mianaka e! Andraso ary aloha dia aza mandeha mafy be intsony e! Fa ndry izany izao avy niasa? Sambatra akia ndry mba manana anton'asa ko! Eh! Ty ary e! Ty misy vola ividiano laoka sy ze ampiasainareo zao aloha. Mahaontsa loatra ity fitotototonaoko. Reraka ianao. Ah ndray. Zanak'Andriamanitra akia ndry ity ka. Dia sambatra izay kibon'ny toeran-dry. Misaotra betsaka anaka. Ary aleo fa rehefa mandray aho dia honerako ny ndry. Tsy ampindramina iny e! Omeko anao iny. Ary mandehana miantsena amin'izay ry mama Anta sao hariva eo ihany a! Mampalahelo be ahy ianao. Eh! Misaotra anaka. Andriamanitra anie hamaly fitia anao. Atsofiko rano ianao ho tafita sy ho lasa lavitra amin'ity fiainana ity e! Any a! Eh! Vola kely iny koa. Ny tokony ho ataoko ihany anie no ataoko e! Eh! Tena vola be ity fa misaotra e! Ary aleo aloha hiverina hiantsena kely indray ary ko! Sady hijery labozia etsy amin'ny grossiste etsy. Veloma anaka a! Eny ary e! Mandra-pihaona! Tena mahavaky ny foko loatra mijery an'i Mama Anty ity ka! Tena hoe mizaka ny tseran'ny aina. Feno hafaliana tsy misy toy izany ny endriny vao nandray an'ilay vola taty amiko. Humm, mafy ny mahazo azy. Manao izay fara heriny izy ho an'ireo ankohonany ireo. Eny e, izy dakely aloha mba hendry sy mianatra tsara ihany. Ity neny ity no tena tsy. Pff! Misy mitady mpiasa be da be izao ary amin'ilay manao zizi ary. Za efa hoe hifihindrana. Tiako tenenina izy nefa sady misalasala be aho hoe sao rehefa tafo indray dia hanondrana. Tsy hita atao ahoana koa iny sipa iny. Noho ny alaheloko an'i Mama Anta dia ampiako ihany izy. Fa raha ny toetrany, hum! akia iny test iny a! Isaorana an'Andriamanitra aloha fa mba samy tafy tsika roa e! Misaotra betsaka akia, raha tsy nisy an-dry aho tsy mba nahita azy, tena misaotra akia. Hay! Eny akia! Dia ataovy tsara amin'izay ary ny asa e! Alaheloko amin'ny mamanareo no tena nanavotako an-dry a! Mahaiza manampy azy koa nefa rehefa mahita asa. Tsy eo indray no mitady olana hafa eo. Tsy maintsy manampy azy aho ko. Raha tsy izy anie akia no mitaiza ny zanako angaha ho afaka hiasa aty akory aho. Ary nahoana akia ndry no niala tary amin'ilay asan-dry teo aloha iny a? Nefa anie ndry nilama be ery tao e! Oh! Aty akia be karama kokoa sady misy fiahiana ara-tsosialy sy ny sisa e! Tena tia ahy raha ny patron-ko tao fa. Oh! Ty kosa ve tsy miakatra sabotsy dia. Tsara condition tokoa aloha ny ato e! Sady mba misy cantine ve ki? Dia hajao tsara ary ki ny asa a! Io ny kapoakam-barin-dry, io no iveloman-dry. Mahaiza mitandrina amin'ny lafiny rehetra, sady isika mbola essai 3 mois an! Eny re tsy a! Ary hono hoa akia, iza hoa mba sipan-dry ity e? Mbola tsy hitako niaraka tamin'olo izaho mihitsy ndry hatramin'izay nahafantarako an-dry. Zany akia tsy manja kely toa anareo e, tsy be lehilahy. Aie! Aza maneso eo koa e! Marina izany ko! Misy miaraka amiko ihany akia any fa tsy eto fotsiny izy a! Mandehandeha ny asany dia tsy dia hita izy e! Hum! Tsara asa be an! Hum! Ary toa miomakomana hivoaka sady kala adala io. Hum! Dia hiverina amin'ny hadalany indray izany izy izao. Aa! Aleony ihany ataoko tonga aloha e. Ô ry Niaina a! Hum? Fa miomana ho aiza ndry ity moa e? An? Mba misy programa kely izay re izahay mpiara-miasa androany a! Aa! Reraka kosa ka! Hatry ny omaly? Haa! Hisy aleoko fa eto miaraka amin-dry zanak'ndry. Antray kosa ry mama a! Aza dia manimba revy be toy izany moa e! Tairo angamba dia izao aloha izy androany a! Programa tsy afaka hitondrana zaza anie izany e! Tsy mahefa aho a! Aiza ve dia andro alahady avy tianareo dia mahita hivoaka? Mandritra ny herinandro anefa efa miasa. Sabotsy mahita hoe metsena, alahady dia mbola hoe programa. Ny olona fesina amin'ny fitaizana zaza. Amin'io anefa rehefa angatahana amidy kafe kely mahihatra velona mahatsiravina. Aa! Tsy efako ka! Io raiso io! Le, tsy efa ho aiza anefa nareo e? Misy alehako ka! Tena reraka ny aina. Enjehako ny fanokonan-kanina, sasa lamba, miaro karama tselika kely. Io zaza io tsy miala ato babeko mihitsy. 2 taona mahery izay io. Jereo, za no nilozotra an'io. Reraka ka! Aa! Tena ok izay. Andeha kely aho aloha. Mba aza manao an'io moa ry mama mba tahin'Andriamanitra nareo a! Za anie tsy hoe tsy hitaiza azy e! Ao fa efaiko tsara ny andavanandro na dia hoe tsapako efa tena reraka ary aho fa ny anio kosa aa non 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 tsia! Io fa efa vita omana. Ty misy vola amidinareo loaka ary dia tezao aloha izy e! Dia aza dia atao an'izany rangaha a! Eh sivy dia ankilalao azy aloha izay vola kely iny e! Isan'andro aho mila maina ny molotra tsy mahita kafe, tsy mahazo. Poritra indry vao hoe ty aho ty aa! Io dia izay e! Lasa. Mama! Mama! Mama hoa! Tena lasa ihany izy marina. Amin'io tsy asiany mitodika intsony mihitsy. Maty aho marina mafy. Zany kosa misy sipa manjamanja sady metimety a! Paozin'le avy niasa izy zany? Hum! Sao tokony jonoina ihany aloha e! Ee, sy! Aleo rangaha ampiresahana fa tsy. Dia ahoana akia ry mademoiselle? Harivariva izy izany a! Miandry bus e! Iza koa ity? Hum! Tsy dia masosotra? Aleo aloha mody matotra be. Manao ahoana tompoko ô? Tsy misy tompoko ô! Mbola lavitra angaha ny mody? Dia bus firy akia ny andrasan-dry ity? Aa, mety amiko daholo fotsiny izay mankany Anosy. Indray mandray mankany aminay avy eo. Aa, mitovy izany tsika roako. Aleo ary samy hiara-hiandry e! Tsy maninona aho miaraka aminao eto an! Hay, abri bus malalaka be io koa ve dia. Eny e, tsy maninona e! Oh, ty ary efa misy sahady ko. Tsy aleo mandeha amin'ity tsika? Eny marina, ndao ary e! Tsy mba nampoiziko hoe ohatran'izao ny fiarahantsika. Fa maninona anao indray izao ny fiarahantsika? Hoe hahafinaritra be ohatran'izao ko. Tsy nanantena anao mba hitia ahy mihitsy ange aho e! Marina e! Mahita tenena tsy. Aza makamo hoa. Zao e! Misy zavatra tiako tenenina anao marina. Aleo ity resaka ity tonga dia tsoriko aloha a! Fa tsy tiako hoe efa latsaka lalina aho vao mampisy olana. Humm, fa momba ny inona izany ary e? Zao e! Za tena tia anao ary tsy tiako ny aminy mandainga. Misy fiainako lasa tiako zaraina aminao raha tsorina e! Humm. Ohatran'ny mampatahotra koa izany firesakao izany a! Fa misy inona? Zao e! Humm. Za aky efa niteraka ray a! Efa nanambady aho mantsy taloha, dia efa maty io vadiko io, dia za no nanalehibe an'io zanako io. Efa enin-taona izy izao. Hay! Mitovy anie izany isika e! Humm. No tsy azoko an! Marina ny teninao hoe tsy mety ilay mifanainga sy mifamitaka fa humm zao e! Za koa ne efa niteraka ray e! Vavy kely! Efa nanambady koa aho saingy nenay indray nisaraka dia notazomiko ny zaza. Ary hitako ianao no mety eo a! Aika mitovy ihany izany isika fa tsy sahala fotsiny. Tiako be izany toe-tsainao izany, tsy mihambahamba, tonga dia milaza ny marina. Za anie rehefa tia dia tena tia e! Humm! Tsy hilalao akory sanatria an! Ary mahay mampiady rima, eny ho'ako! Efa samy mifankahalala isika izao dia mety izany e! Tsisy olana. Tsy hoe lasa poeta aho akory fa entaniko-tia tsy omby tratra akia! Tena vonona ny hiara-dalana aminao re aho! Vonona ny hiatrika ny fiainana eo anilanao! Misaotra Tovo a! Za koa tena tia anao ary matokia fa hiara-dalana isika. Any a! Manao ahoana akia Onja? Ha! Ary eto foana isika mianaka mifanena a! Eny tokoa, hanatitra lamba amin'i Madame Bodo angaha? Ho eto anty no entiko e! Reraka ianao. Ny zaza amin'io babena ihany. Saika tsy vitako anie ity androany e! Maninona koa kiala kely ity raha asaina mandeha amin'izay e? Tsy efa ho 3 taona ve e? Efa 3 taona sy tapany mihitsy ka! Mibabeko fa mainka moa somary manavinavy koa izy ity e! Sady mikohaka be mihitsy. Oh! Hay mamay ndry e! Ao fa omeny taty amidy biscuit avy eo an! Ary hono hoa e! Angaha moa ianao ity tsy efa mba omeny aina ny karamany e! Dia hoe tsy mila miasa, manasa lamba sy ny sisa intsony. Ndry marina! Inona koa ny karama omen'ny ainy eo e! Miantoka vary ny ataony dia izay pitsopitsony kely. Ny ambiny mbola za mi-demerde azy. Jereo anie ity ianao e! Tena hitako reraka be. Sa marary? Ah, dia tsapako manao tsy metimety mihitsy anie za io e! Tsy haiko hoe reraka be sa maninona. Ilay mitaiza koa anao tena tsy vitako e! Henjana anie akia ny milozotra an'ity mparivan'ny andro e! Tsapako aloha e! Mahereza re a! Mino aho fa tsy maintsy ho avy ny maraina hakanao sasatra e! Eh! Maty angamba akia vao hiala sasatra. Tena torovana anie aho zany e! Tsy henoko intsony ny lamosiko mibaby an'ity zaza ity. Eh! Ariako amin'iza ary moa nefa ity fa dia zakaiko eny ihany e! Ny hadalan-dreniny ve no anariana azy? Izay aloha dia marina e! Sady izy tsy miova mihitsy a! Tsy mba fain-draha mihitsy iny zanakareo iny. Hilotataka ny vavako manoro azy fa ee. Fa inona akia ny ataony any a? Teneno ahy aloha fa sao dia hanapaka ny lalan-drako eto ity ndry e a! Aleo teneniko anao fa aza ambara aminy kosa hoe henonao avy amiko a! Eny ho'a tantarao e! Resaka findramam-bola aloha ilay izy e! Izy be lamaody sy be caprice dia tsy ampy ny vola karama. Sady mitrosa atsy, maka vola eroa. Ao aminay koa zone be. Misy an'izay hoe mampanjana-bola. Henokenoka aloha. Izay famarinany no tsy haiko fa maka vola any amin'io izy. Dia ataony inona rô izany vola izany a? Mahagaga a! Izy anie ka tsy manome anay e! Io ary ny ilaina sy natolotra nahitan'ny masera fikambanana izay hoe handray an-tanana ny fianarany. Dia izay no miantoka ny frais sy ny pitsopitsony majinijinika. Any Fianarantsoa any mantsy ilay izy e! Angaha izy moa mba nety nanampy anay? Izay telo mianaka no nifandrimbona nikaroka an'izany. Za hitan-dry ihany hoe vizaka be io fa be be ihany aloha ilay vola e! Hay, tsara kosa izany ny momba azy Dako. Raha ny amin'ny aina indray dia tsy haiko re ry Mama Anta. Hameloman'ny lehilahy angamba? Misy bandy mota be izay indray any mantsy hitako mitsena azy foana. Izy amin'io ao am-piasana? Maninona tsara hoe retsy? Izy hoa misy mitsena foana. Izy amin'io efa miaraka amin'olona ao am-piasana. Vadin'olona io lehilahy io a! Efa hitan'ny vadiny mihitsy hono ry zareo miaraka. Ny mampanahy ahy dia hoe mety hitory ilay tompom-bady. Ko tsy loza ry kala! Tsy haiko fa izy tsy laitra atao e! Reraka aho miteny azy. Izy amin'io maty fosan'ny olona. Ee, nga izy miasa saina e! Hay, efa tonga eto am-bavahadin'i Madame Boto sahady isika. Ah, dia misaotra retsy a! Ao mba ataovy eto an-dohako kely ary dia ateriko e! Omeo ahy ary aloha ilay zaza e! Dia mandehana atero ary e! Hay, andrasan-dry izany za e! Eny ary e! Ahoana akia? Ary inona izany sakoroka be omaly izany? Hum! Tonga indray ity. Dia avy eo hitatatata ry amin'i mama ry. Mandreraka be tsy. Aleo rangahy tonga dia hitsina amiko fa tsy. Haka vaovao angaha ndry fa tsy misy ho tantaraina any amin'ny mamanay? Oadray hoa ry laly e! Mba manontany fotsiny akia za a! Fa afaka tsy mitantara koa ne ndry raha kamo e! Nefa na tsy hiteny ary ndry dia henoko amin'ny ankizy eny ihany izany e! Tsy mila romodromotra be eo. Mahagaga aky nareo ankizy ato ka! Sahirana be amin'ny fiainan'ny olona, tsy azoko mihitsy. Ny olona ary ve ho feranareo amin'ny vavany e! Aza manao zavatra tsy mifanaraka amin'ny lalan'ny fiaraha-monina fotsiny dia ampy izay e! Tsy misy miteny eo. Eshi, ny vavan'olona ve e! Efo lava akia. Inona anefa moa izany ilay mahatezitra ary raha efo lava e! An! Ny olona koa anie mety tsy manan-tsaina hafa fa ianao mihitsy no efa mahana amin'ny zavatra ratsy ataonao e! Aa! Rehefa ny memorale fotsiny ky ndry tonga dia tsory ah! Aza asiana introduction lava reny be! Ndry manko haiko fa latsaka ambany dia mamanay. Hum! Raha i ndry sy ny adalan-dry dia efa ela aho no kivy. Alaheloko amin'i Mama Anta no isihako ananarako an-dry mandrakariva. Matoa aho miteny tsy misorona dia tsapako ary hitako hoe mandringa ny fiainan-dry. Ary efa tsinjoko fa ho ratsy fiafara. Fiainako izany fa tsy fiainantsika donc aza misahirana foana akia ndry a! Ny marina akia leo an'le morale lava a! Matoa ny olona miteny dia mbola fitiavana anareo kis izany a! Tsy te hanandratsy ny olona e! Aa! Mba aleo ny olona fa samia fotsiny miaina ny fiainany e! Aa! Zay fa lasa a! Loza izany raha vehivavy. Tena hoe miseho milay. Tsy azo atao n'inon'inona mihitsy. Resabe omaly hoe vao avy nandray vola dia lasan'i madame vola be daholo. Ananany vola mantsy hono dia tsy namelany. Hum! Mampalahelo. Dia ahoana izany ny any an-trano? Mino aho fa hitady olona hindramam-bola hafa indray izao izy io mipenimpenina io. Tsy leo problème izany raha vehivavy. Izaho tokoa ve sahirana amin'ny fiainan'ny olona sa ilay olona mihitsy no tsy mahay miaina ka mampite hamono be e? Ny mahazo an'i Mama Anta efa sahalan'ireny inona ireny. Izy ity nefa manao fiainana. Vao tsy ela no naratra mafy fa niady tamin'ny vadin'olona. Hum. Ho ratsy fiafara ity sipa ity fa aleo hanao eo ihany. Marina moa ô! Mama a! Mama ô! Ahoana e? Aty ihany aho aty an-dakozia. Ao re a! Mandrosoa aloha fa hiantso azy any an-dakozia aho e! Ok ary e! Dia aza ela be a! Fa inona no mahavariana be anareo ato e? Misy olona hiresaka aminareo anie ao e! Io hitanareo io ko manao sakafo e! Fa olona iza indray izany a? Mba aza manao an'io ry mama fa avia aloha a! Mandehana fa tamy aho e! Hum! Haiko fa olona ndrebireby fotsiny izany. Izao lehilahy rehetra izao dia entina eto amiko eto daholo. Amin'io lehilahy tsy hanao inoninona fa mbola za indray ny hamelona azy. Mankaleo be sy. Hum, avia ity fa aleo aloha mankany fa manahirana be ka. Izy ry mama no Tovo a! Izy kosa ry Tovo no mamako a! Hay, dia faly mahafantatra anao tompoko. Eny ary, za koa torak'izany. Ahoana ary ny anareo e an? Za io mantsy mbola maimaika. Za sady mitaiza no mikenokenona dia tsy afaka hikorana ela. Ry mama koa zany tsy azoko mihitsy e! Aa tsy hoe misy resaka be ohatry ny ahoana ka! Tonga eto re aho hidinika e! Mety hanao dingana iray izay roa ka izay no entina eto aminao. Hay! Tsara izany ka! Tsy hisy valana amin'izany velively aho e! Mitsodrano anareo aho raha izany dia rovina no hikasanao an'izany nareo? Hanangona kely aloha izay dia avy eo hita eo e! Eny e, mety efa tsy ho ela aloha e! Aa! Ianao moa izany miasa amin'inona? Mama koa tsy azoko. Aza feran-dry ny vavako anontany e! Aleo vao manomboka dia atao tsara ny fanadihadiana, tsy rehefa avy eo vao hoe. Tsy maninona re izany e! Ianao koa o! Aa! Avelao izany ho any ka! Resaka raharaha izao ny eto. Oay! May ny lokako! Efa henoko izay fa izay izany e! Mbola sady hipasoka koa aho io mantsy. Mama! Mama! Mba ataovy isam-bary ao izay a! Ee ee! Mandrotsaka vola! Tsy misy ao! Efa anjaranay izao ny ao. Nareo koa makamo be e! Iny ary e! Shh! Ody Mamanta! Ody e! Aiza ianao izany? Mandrosoa e! Ionja ve izany? Aty an'efitra aty akia za! Angamba na vao matory atoandro e! Manahoana ny fahasalamana? Manafy akia! Reraka be dia mba maka aina e! Ramatoa kely ity koa mbola matory dia mitsotsotra eto za e! Ary tsy misy ankizy mihitsy ato izany an! Fa lasa aiza daholo ny olona? Izy dany aky efa lasa e! Efa tamin'ny herinandro! Ny mpivady indray lasa nanao vola tantely any. Hay lasa izy da! Ary nanahoana aloha ilay lanonana e? Izay tsy nantsoina moko. Eh! Efa saika handeha hiala tsiny eny aminareo eny mihitsy aho rahampitso e! Afa-baraka tena tsy nahalala akia aho hoe hay ndry tsy nasainy. Za koa tsy dia niditra lalina be tamin'iny raharaha iny fa nisy zavatra nahakamo ahy. Aa! Mba manano ihany aho fa tsy misy tsiny re ah! Ny fiainana anie raha malala e! Ary haiko tsara raha ny toetran'ny aina. Za mantsy mahatezitra azy foana fa hoe be moral hono. Zany moa ve kia hahagaga ny azy sy ny di-doha-behany? Atao raharaha atao raharaha, hay ity lehilahy tsy miantoka. Izy avokoa anie nitady an'ireny e! Nefa vao vodiondry, tena hoe mitady problème! Efa miteny aho hoe ataovy tsotsotra io dia tonga dia misoratra. Tsy laitra e! Tsy hitako. Ary ny tena mampime an, hay ry zareo mbola ato indray no hipetraka. Sady avy any ilay lehilahy mitondra charge be anankiray. Ah! Henjana e! Andriamanitra ô! Tena misy atao ity neny ity raha izany. Tsy leo problème mihitsy. Atao inona koa olona efa miteraka? Fa mba inona hono ny asan'iny lehilahy iny e? Eh! Mpanera! Mpanera kely leny amin'ny bus ireny e! Zara raha mampiditra 3000 na 5000 isan'andro, raha mahita ary an! Inona fa tsy izy sy ny zanany ihany no velona izany koa atao inona moa lehilahy toy izany e! Leo aho za io, tena leo e! Tsy niteny intsony aho. Raha miteny mantsy aho dia hoe misalovana ny anjarany. Dia taiza no nahita vola be hanaovana raharaha toy ireny? Taona fotaka be anie hono ny be menaka e! Dia tsy haiko mazava ka! Haiko nindrana tany io eh! Dia anjarany ihany akia izany ah! Soa aloha fa lasa izy dahy e! Dia izay ivelomako sisa no ataoko rehefa misary gaigy eo dia avelako eo ko! Hum! Izay indrindra! Samy marina re ah! Izao no tena anton-diako aty e! An? Misy invitation ity mariage-ko. Ny vodiondry sy ny soratra tsy nanasa fa atao tsotra be fa amin'ny mariage manasa anareo dia tongava any an! Ah! Dia arahabaina akia raha izany ah! Tena menatra ndry aho e! Za akia tsy tompon-draharaha tamin'ny nenin'i Aina fa dia miala tsiny be da be any ah! Ao fa ho avy aho e! Dia tongava soa ny andro lehibe an'ny zanako ah! Misaotra betsaka amin'ny tsodrano aloha e! Dia tsy misy tsiny ny amin'izany fa izay vita dia vita e! Fa mahakasika ilay olona miaraka amiko indrindra. Teneniko ihany aloha ity sao mahasoa anao fa tsy haiko an! Fa misy inona akia? Teneno e! Mahakasika ilay vadiko e! Izy miasa any amin'ny faritra dia misy orinasa lehibe any mitady mpahandro sakafo hono. Ka sao mazoto ianao? Any amin'ny faritr'i Fianarantsoa ilay izy. Manakaiky an'izy dahy ihany tsinona izany ko! Mazoto? Ah! Tiako akia izany a! Ayy! Andraso ary aloha handinika kely aho e! Tena mazoto aloha za e! Diniho tsara ary aloha e! Dia raha mazoto ianao dia aterina soamatsara any. Izy tsy miasa any fa mivezivezy a! Ilay société tena azo antoka. Tsy misy ahiana ao fa ianao ihany io a! Ilay izy koa tsy maika be izao dieny izao fa mety afaka roa na telo volana eo vao manainga mankany e! Ah! Dia misaotra an-dry retsy a! Ao fa alamiko ny amin'izay e! Ty ve ry Tovo mba vola nentinao omaly? Ty ve ho ampy atao inona akory e? Inona mba azon'ity? Ka tsy nisy sera mihitsy nge omaly e! Iny aloha dia ataovy izay mahampy azy ao e! Ataovy resaka razoky e! Aiza ny ahitana ampiana an'io e? Ny ankizy any am-piasana koa efa tsy mety hitrosana intsony anie e! Tena sahirana anie tsika e! K'inona ary ny ataoko eo e? Enao tokony mba mitady asa hafa! Marina mafy tsy vava sy vava nanaovan'i mama antsika raha zao no mitotoy e! Mba marina e! Za koa ary anie mba mitady e! Tsy mahita sera mihitsy aho k'inona? Grave be koa ty ka! Ny mampiasa ny saiko koa zao dia manao menace be madame vola. An? Ilay mpampanjana-bola iny ve izany? Fa ohatrinona moa ny volany aty aminao? Aty amintsika hoe za mba fiteninao. Efa ho 15 millions ny volany aty, niaraka tamin'ny nanaovana raharaha teo ireny. Oay le ty e! Dia ahoana izany vola be izany? Aa dia tsy haiko fa manao menace be izy hoe alainy hono ny carte bancaire-ko hoe tsy haiko intsony ny atao ty e! Very hevitra aho. Enao angaha tsy mahita fika? Humm. Tch. Tsy hitako izay hevitra amin'izany ka. Ary miomana andeha ho aiza koa ty nareo ry mama? Andeha e! Misy asa hitako izay ilay Fianarantsoa dia andeha ho any aho. Antray, dia ahoana izany izay? Za anie ka misy problème be e! Henoko ny problème ndry e! Henoko avokoa ireny adinareo ireny. Ah! Inona moa no azoko atao eo? Moa ve tsy nananatra ndry aho e? Aa! Aleo aho tsy handatsa fa hum! Dia ahoana ny ataoko ry mama? Dia raha handeha koa anie nareo dia iza no hitaiza an'ilay zanako e? Za nefa tsy maintsy miasa foana. Izao ataondry izao no atao hoe tanora ratsy fiary e! Antitra vao ratsy loaka. Impiry impiry aho no nananatra. Humm! Mafy hatoka. Io, ataondry inona le latsanao ra? Jereo! Efa teo ve kin niala dia mbola humm! Tsy leon-javatra. Mba solafaka re ary mama. Tsy misy olona solafaka indroa zany e! Ny olona vao solafaka indray mandeha dia miarina avy eo. Tonga dia olona mafy toto be tsy azo atao n'inon'inona. Reraka be aho ka. Ny amin'i Tsantakely an, efa naiditra eny amin'ny masera izy. Ny eny ny miaha azy. Miantoka an'izay ilainy rehetra. Alahelon'i masera any namonjeny an'io zaza io an. Tsy afaka entiko miaraka amiko izy fa raha azoko natao dia nentiko. Efa milamina ny aminy e. Ataovy amin'izay izay hivelomanareo eo. Ka za anie, za anie ry mama a. Maninona e, inona indray? Bevohoka ry mama. Ah eh, lasa velominareo zay. Manahoana akia ndry izay? Eh, dia izao akia sisa. Marina akia ny teninareo a! Tena ratsy fiafara a! Eh, mahereza akia a! Hono tokoa a! Ahoana akia? Angaha tena vola be no nalain-dry tamin'i Madame Vola no niafara tamin'izao e? Hum? Eny akia, eny e, tsy be dia be fa le zanany sy ny sazy isan-karazany, sady tsy izy ihany anie e. Hum. Efa henoko hoe nitory an-dry koa Dominique. Laindry natao inona avokoa kay izany vola be izany? Tsy vao 3 taona ve izay isika no niasa tao amin'io société io dia. Efa hain-dry ihany e. Be rendrarendra, te hanana an'izay ananan'ny olona rehetra dia manao be findrana. Avy eo famerenana ny volan'olona ady mafotaka. Ny tena nahatezitra an'i Madame Vola koa dia nataoko antoka ny tranonay. Akia ilay trano tsy misoratra amin'i Mama akory fa amin'ny totoanay a. Andriamanitro ô! Resaka lamaody, resaka lehilahy. Hum! Tsy manam-pahendrena akia raha indry ity a! Marina moa e! Soa aloha fa efa mba milamina Mama any tany e! Raha mbola teto angamba izy, tsy izy indray no nigadra taty e! Mba ataovy anatra ho amin'ny sisa akia izao a! Firy volana izany ndry no aty? Enim-bolana akia. Ary manahoana akia Tsanta kely? Tovo izany tsy hita intsony. I Tsanta efa tsara lamina e! Noho i mamanareo dia noraisin'i masera tanteraka izy. Ary kilasy mandry iny mihitsy. Milamina tsara izy eny. Izay tovon-dry e! Ny olona akia tsy vendrana be ohatran-dry a! Efa milamindamina aloha ny fiainany volana vitsivitsy izay dia tsy ahitany mangirana ndry dia mifindra lasa izy sy ny zanany. Nahoana ary akia an sendra ny lehilahy toy izany foana? Tsy azoko anie akia e! Noheveriko hoe mba mitovy ny cas-nay sy Tovo dia mba mora aminay ny hifanaraka. Mba miara-miary sy mitady. Humm tsy haiko akia a! Ee, ataoko adala ndry ka ho tezitra e! Ny lehilahy fetsy lavitra noho indry. Ataovy masaka tsara ao an-dohan-dry izany. Indry no mila mitandrina. Tokony voahain-dry fa tsy manana anton'asa mazava izy dia efa mailo ndry. Izao indray ndry dia mbola nasiany zanany anankiray. Dia ahoana izany io zaza io? Hateraka aty izany io? Tsy haiko intsony akia. Mafy akia ity a! Mbola tsy mafy noho ny zioga nampitondrain-dry an'i mamanareo izao e! Tsy ampafiriny akory. Izao ilay hoe ny ana-dray aman-dreny toy ny tsipakombalahy, raha mahavoa mahafaty, raha tsy mahavoa kosa mahafanina. Ndry izao no tsy haiko na ho maty eritreritra na ho fanina fotsiny indray. Mba aza mandatsa akia Onja, tena mangidy anie akia izao e! Ampy izay, efa mazava amiko araka ilay tenin-dry hoe ho ratsy fiafara, efa izao zakaiko izao akia ny vokatry ny hadalako a! Ndry io izao raha afaka eto dia hanao inona? Ny trosa be an'olona tsy maintsy mbola efaina. Ny tena amin'io mitaiza kely. Hum! Kivy ah! Raha tsy mahay maka lesona amin'izao intsony kosa aloha ndry dia tena tsy haiko intsony e! Marina mafy e! Eny akia, na hiarina toy ny ahoana mbola sarotra be. Miezaka fotsiny no azoko atao. Tahaka izay foana nanaraka ny teninareo sy mama. Zao aty raha tsy vehivary, ndrisy na ny taranako ara miara manefa ny sazy amiko. Mangidy, tena mangidy akia, zao ny vokatry ny hamafisan-doha. Nifarana teo ilay tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe. Ratsy vehivary. Diam-penin'i Njarasoa Miora Lalaina Patricia. Ireo namelona ny tantara. Daniela, Niony, Onja Lalaina. Alain, Faly. Mpandray feo. Joharisetra Randriatsarafara sy Salomon Cindy. Mpanatontosa. Ny Ony Ramanamisata.